Efa tratran'izany ve ianao? Vao avy nivavaka ianao an? De hoy ianao. Wow, tena tsara be ilay Toriteny. Ohatra no anahy manokana ilay izy. Tena mahay ilay pastera. Kanefa, rehefa manontany izy hoe iza no mahatadidiny Toriteny ny tamin'ny heriny? De hoy ianao. Inona marina moa? Mety tsy tena nandona angamba ilay izy dia tsy tadidiko. Ity misy fomba roa ahafahanao mitadidy ny Toriteny mba ahafahanao mampihatra izany amin'ny fiainanao. Voalohany a, ento ambavaka izay zavatra voarainao tamin'ny Toriteny mandritra ny herinandro. Ohatra, raha niresaka momba ny lainga ny pastera dia afaka miresaka amin'ny tompo momba izany ianao. Tompo, ampio aho ilaza ny marina foana amin'ny zavatra rehetra, ninninona hitranga. Manampy anao hitadidy sy hampihatra ny Toriteny izany raha ataonao antombavaka indroana intelo mandritra ny herinandro. Mazava tsara ny faharoa, raisoan-tsoratra. Raha mandray an-tsoratra ianao dia manampy ny fitadidinao izany. Ary afaka miverina mamaky ianao an, afaka andro, herinandro na volana vitsivitsy aty aoriana mba hatadidy sy hampihatra izay nianaranao eo amin'ny fiainanao. Fa aoka ho mpankatò ny teny ianareo fa aza mpihaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Misaotra nanaraka ny mofonaina iray minitra amin'ny manaraka toy izao indray. Veloma tompoko.